Noraisin'ny filoham-pirenena dia tsy amin'ny lapam-panjakana ny avolo ireo hiraky ny firenena afrikanina tatsimo izay mamitahiraka eto Madagasikara nalefa ny filoham-pirenena izany no sady filohan'ny sadaika ihany koa ny filohan'ny firenena afrikanina tatsimo Andriamatoa Cyril Ramaphosa ao anatin'izany ny fikaroham-bahaolana na eo anatrehan'ny disadisa politika misy eto Madagasikara izay ny tanjona tao anatin'ity fionan'ny rotonta ity raha ny fanazavana nomena ny mpanao gazety fa manohana ny fanambarana andraisan'ireo mpitandro ny filaminana farany teo ireo masoivoana firenena maromaro izay ny aona tamin'ny contrôleur général ny polisy nylaza moa ireto diplomaty ireto fa dia tsy manana eritreritra hijabaka amin'ny raharahan'ny firenena na ihany koa hiditra lalina ao anatin'ity raharaha izay isiana krizy eto amin'ny firenena ity izy ireo manohana ireo endrika samihafa mety ho tonga hatrany amin'ny famahanan'ny krizy izy ireo raha ny fanazavana voaray nanatanteraka fitsidihana ara-pomba ofisialin'ny ministry ny filaminam-bahoaka ny contrôleur général de police andrianisa mamy jean jacques ireo masivoan'ny repoblikan korea japan ary Etats-Unis. Isan'ny noresahan'izy ireo nandritra izany fionan'izany mahazava-dehibe an'ny fanajanany lalam-panorenana sy ny tsy hifanaovana herisetra na ny non-violence. Ny tsy tokony hiverenana ny Madagasikara indray ao anatin'ny krizy dia nivoatra nandritra ny fotoana ihany koa. Maneho ny fiaramiora amin'ny fianakavian'ireo izay namony ny ainy nandritra ny hetsika niseho tamin'ny 20 aprily lasa teo reto maso ivo reto. Makasitraka feno ireo ezaka izay nataon'ny tompony andraikitra misanany fandriam-pahalemana amin'ny fampanjakana ny tanytan-dalàna amin'ny fiarovana ny vahoaka ihany koa ireo teratany vahiny. Manohana ny fanambarana nataon'ny mpitandro ny filaminana izay manaja ireo hetsika atao am-pilaminana sy ny foto-kevitra hijoroan'ny demokrasia ary ny fahalalàna ao anatin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ihany koa izy reto. Tsy manana eritreritra velively ny tsabaka ao anatin'ny raharaha politika anatiny izay an'ny Madagasikara irery izy ireo ary amin'ny mahafirenena namana azy ireo no nyzaranyny fomba fijeriny mikasika ny toetra raharaham-pirenena mba anatsarana hatrany ny fifandraisana ara-diplomatika izay efa nisy hatramin'izay niarahana tamin'ny Madagasikara.